La harapamena wa ministeri na fashalamamboka ni fiaina na fashalamanda ulubi. Amna lala na fanruina na ifuti ni tupashalamana. Ufana lefana na tapasharana na vauka. Futaftasha tupashalamana telebe. Nu indai ni tukana ministeri na fashalamamboka. Andre matua, andre manarif, mamlalantina. Ni teto mdistrika ni fanadina ni fenduani Ernard Teo. Ni irai. SSPD vovou itu kelalna zay aitana fitaovam-pisaboana ho an'ny fahasalamana reny sinzaza ny iray kosa fitokanana ny asa fanaovozana ny hôpitaly sy HRD eto Ifanadiana aitana fitaovam-pizahana maro samihafa ary ny fanaovozana ny SSPD eto ranomafana fiaramiasa amin'ny mpiarano aminantoka ara-pahasalamana aty amin'ny distrika ny Ifanadiana dia ny pivô Nambara ministre ny fahasalamana teto ihany koa fa ezaky masoa ny ministera amin'izao fotoana izao ny afanapartana ireo mpisabo manerana ny tompo-pahasalamana hatramin'ny lavitra indrindra eto Madagasikara ary ny fandraisana azy ireo ho mpiasam-panjakana ka mpisabo sy mpamovelona misy 28 miara-miasa amin'ny pivô eto amin'ny distrika ny Ifanadiana no horaisin'ny ministera ho mpiasam-panjakana amin'ny 2 taona ka 20 no horaisina amin'ny ity taona 7 sy 2 arivo ity.